Ampitiavana tompoko lahy sy tompoko vavy no hitondrana ny iarahaba tao anatin'ity fandaharana manokana amin'ity andro zoma alinalina ity. Anasantsika vahiny Andriamatoa Mananjara Randrimbolola izay loholon'ny Madagasikara voafidy teto Antananarivo, miarabanao tompoko. Miarabanao Abraham, dia miaraba ihany koa ny teknisianina sy ny mpiara-miasa rehetra tao anivon'ny TV Plus Madagasikara. Miaraba ny mpijery sy ny mpanaraka nyity fandaharana manokana ity ary misaotra indrindra ihany koa amin'ny fandraisana. Ary tonga dia hiditra ao anatin'ny fotoatin-dresaka avy atrany isika Andriamatoa olona. Nisan'ny resaka mafana tsy maintsy ho resantsika atao anatiny ity fandaharana manokana ity ny mahakasika ny fanesorana an'ireo mpiambina eo anivon'ny anteny Mirandolona izay hiasanareo eo Anosikely. Ahoana ny mety ho fijerinareo an'ireny fihetsika nataon'ny mpitandro ny filaminana amin'ny fanesorana ny miaramila sy ny fitaovam-piadiana eo anivon'ity androm-panjakana ity? Raha mikasika ny CNA no resahana dia azo lazaina hoe sujet d'actualité mihitsy ny CNA ary ny zava-misy a dia tsy maintsy resahana ety amboalohany sahady hoe ny fomba fitondrana mihitsy eo anivon'ny CNA no mahatonga ny ataontsika hoe ny olana angana ny savorovoro raha zay no azo ilazana azy a, satria raha mahakasika ny ireny fisafoana fitaovam-piadiana na ny vata miaramila ihany koa miasa ao amin'ny CNA, amiko ireny dia azo lazaina hoe fomba fanao ary efa fanao ao anivon'ny tafika. Ka raha mitondra andrim-panjakana anankiray a dia tokony hahafantatra an'izany hoe misy izany, ary ireny ange matetika tsy maintsy atao inopine, izany hoe amin'ny fotoana izay tampoka nanaovan'ny mpitandro filaminana andreny asa tondreny. Izany hoe raha mitantana andrim-panjakana anankiray ianao dia tokony hahafantatra foana an'izay rehetra izay, ary tsy tokony a hafangaro zavatra hafa ny fidinana fanaovana fisafoana na ny andeha miaramila na ny fitaovam-piadiana eo anivona andrim-panjakana tahaka an'ireny, satria dia andrim-panjakana eto anivon'ny repoblika ny CNA ary fanao tsara ireny. Ilay fomba fandraisan'ny président CNA azy a no tsy nety, ary indrindraindrindra ilay fomba fanao no hoe nalefany a tany amin'ny aino tany amin'ny Facebook a ilay a taratasy izay ataontsika hoe tsy ambaratelo, zavatra tena saropady zany misy Abraham, ary tsy fanao mihitsy a amin'ny fitantanana raharaha-panjakana, indrindra fa dia saropady dia saropady tokoa izany resaka ataontsika hoe ny sécurité intérieur raha zay ny resantsika azy. Ary inona moa ny tokony hiantsoana communauté internationale ao anatin'izany rehetrarehetra zany? Inona no tokony iresahana amin'ny communauté internationale? Ianao nefa filohan'ny androm-panjakana ity zavatra tia zavatra contrôle azo lazaintsika hoe amin'ny fomba ara-dalàna nanaovany eo anivon'ny mpitandro filaminana an'ilay fitsiriana teo anivon'ny CNA. Ny fotoana io a dia mety hoe misy fifandrifiana fotsiny ny fotoana, fa efa asany eo anivon'ny tsy azonao ary mainopiny azy zay a dia amin'ny fotoana tampoka io, amin'ny fotoana tsy apoizina, dia zavatra tokony efa ho zatra an'izany, ary tokony efa miaina an'izany ianao a raha indrindraindrindra amin'izany hoe androm-panjakana izany. Anisan'ny voaresaka ny filohan'ny anteny Mirandolona tao anatin'ny intro dia hoe ny sotomina le miaramila, fa nefa ny androm-panjakana no arovana ao anatin'izy io. Ahoana ny mety ho fanazavany ny loholona Mananjara Andriambolola an'izay? Ny zavatra fantatro fotsiny aloha dia ny miaramila no nanao an'ilay fisafoana ny fitaovam-piadiana sy ny vata miaramilany, fa mbola misy angeo polisy, mbola misy angeo gendarme, ary ny ampitsoniny ihany zany hoe mahalymaraina ihany aza dia efa nanao requisition zareo a ny voriana tao daholo reo mpiambina sy ihanina onivony anteny Mirandolona, toy ara-dalàna ihany zany a le fembenana ny anteny Mirandolona. Ny vitsy kokoa le mpiambina tao anatiny ny vitsy ny mpiambina io androm-panjakana io nge eo nosy e, ary tsika tany milamina zao, ka ao anatin'izany tany milamina zany a tsy hitako loatra, ary tsy tao anatin'ny tany mikorotana zany nanao an'izany inspection zany ny teo anivon'ny tafika, fa ao anatin'ny tany milamina zany hoe tokony tsy ho taitra mihitsy ianao, satria zavatra fanao zany amin'ny raha miaramila. Dia izay zany lazaiko hoe le réaction fandraisana an'le izy mihitsy ny tsy mety.
anatina contexte politika hafahafa le izy andre matoa loha olona misy an'ireny navoaka ny sini ireny a, misy ny memorandum navoaka ny HVM zay ny antokony isy anao teo aloha, nisy ny fiampiatsoana ny anteny mera rotonta amin'izao fotoana izao a, hafahafa ihany le izy a tao anatin'le fanaovana an'le fisafoana sy ny fanaovana fanaramaso mitovapiatiana nivony anteny merandoolona. Ianao ihany no laza azy teo hoe misy a zavatra mitranga eto amin'ny firenena dia ataontsika hoe ny anteny merandoolona zany noho ny ataontsika ny agissement sy ny comportement ny président ny sénat sy ireo mpiaradia aminy dia misy savorovoro, kanefa tsy azo mihitsy hoe afangaro a izay resaka izay a amina resaka fisafony ny ataony ny miaramila ny andeha miaramila na ihany koa ny fitaovam-piadiana. Hitanao tsara angamba andreny hoe fitaovam-piadiana maro a no hita tao amin'ny sénat izay raha azo lazaina zany de ohatrany hoe disproportionné zany a amin'ilay a sécurité ny sénat le fitaovana pidina, zany hoe tiako ambara zany hoe am be kokoa ny fitaovam-piadiana zay vo tazominy eo anivon'ny sénat raha mihohatra amin'ny ataontsika hoe mety ho risque anga amin'ny sécurité ny sénat sy ny sisa. Ary ao amin'ny sénat nge tsy misy afa-tsy ny président sénat no mila an'izany sécurité zany sy ny brao e. Ary ti koa mba tiako atsidika manokana ao anatin'iny raharaha iny hoe raha ny marimarina kokoa dia tsy ara-dalàna mihitsy a le nanaovana an'le dépôt an'ireo arma reo tany amin'le toerana any amin'le bureau annexe satria ity ny ny palais ary annexe dia ao amin'ny palais zany satria ny palais nge no mila arovany dia maninona tsy napetraka tao amin'ny palais ary ilay fitaovam-piadiana fa tany amin'ny toerakafa zany rehetrarehetra zany nge dia mila verifieny zany a ary mila ihany koa marinina ary indrindraindrindra mila ahitsy zany raha toka hita hoe tsy mety satria tsy mety mihitsy ny hoe fitaovam-piadiana embenana ny palea dia any amin'ny toerakafa quelque ataontsika hoe kilômetra mihitsy aza any ampifiloha no ametrahana an'la fitaovam-piadiana. Nametra-pialana moa ny talian'ny fiarovana teo anivona temeran-doolona tao arina anyireny zava-nitranga reo fa voaresaka ao teo mahakasika an'le fampiatsoana fivoriana tsy ara-potoana idirako avy hatrany koa mahakasika an'izay a raha nambarany filohan'ny anteny merandoolona dia mbola tsy voafaritra hatreto a hoe inona no tena oladinika ao anatin'izay na dia efa nisy ary ny fampiatsoana mahakasika an'ireo ratification na ordonnance miisa sivy a noentin'ny filakevitry ny ministra izay ahoana ny fijerinao an'ity fampiatsoana ny anteny miera andany an'ireo andany na anaiky ratification moa ny voaresaka ny nanivo ny anteny miera-pirenena efa nanambarany filohan'izay ny andrim-panjakana izany fa tsy tokony isy intsony ny adihevitra ahoana mahakasika nanareo eo anivo ny antemeran-doolona. Tsy hiverina lava intsony a mikasika ny hoe tantaranyireny resaka diditsy volana zay andraisin'ny filohan'ny repoblika ireny fa ho fitiniko fotsiny le izy a araka ny andininy fahefatra amin'nyzato ao anatin'ny lalam-panorenana dia nanome fahefana ny filohan'ny repoblika ny anteny miera mba anao lalàna ao anatin'ny fahampanganiny chambre anankiray zany hoe ny anteny miera-pirenena tamin'ireny fotoanyireny. Rehefa manome fahefana ianao a dia ny zavatra voalohany aloha matoy ianao manome fahefana dia matoky an'ilay olona homena fahefana. Ny zavatra atsidika faharoa ihany koa dia tsy nisy mihitsy a tao anatin'ilay fahefana nomena ny hoe fanaparam-pahefana nataon'ilay olona nomenao fahefana. Ary ny fahatelo farany a io moa pratika ataontsika hoe je dirais hoe universel anga ny hoe ratifiena lay ordonnance fa raha ny lalam-panorenana antsika nge de tsy mazava mikasika an'izay resaka ratification zay ary reo ordonnance reo a ordonnance efa promulgue zany hoe ordonnance efa nahazo fankatoavana teny amin'ny fitsaranavy momba ny lalam-panorenana nanaovana lay atao hoe contrôle de constitutionnalité. Marimarina kokoa zany dia fomba no atao amin'ilay ratification ary mahagaga ny filazana fa hoe tsy fantatra ny antony etsona na hoe tsy ao anatiny ny objet n'ilay le ordre du jour n'ilay session extraordinaire. Mahagaga ihany aloha zany satria zao retany ren-danitra lazaina tamin'ny aina aman-jery a ny fanaovana n'io ratification io
rehefa nivoaka lay a conseil de ministre namoaka n'lay a hoe miantso ny antenimiera anao an'le ratification an'ireo ordonnance anakisivy ireo ary tao anatin'ireo ordonnance reo a dia mazava ho azy fa efa fantatry ny filohan'ny antenimieran'olona satria izy angeny nahatonga an'izao session extraordinaire zao e zavatra nytadiaviny zao sy ireo mpiaradia aminy hoe takinay a ny anaovana ratification dia rehefa natao ny ratification a dia mamorona indray ianao milaza fa hoe ahoana indray tiako vocation ity ary navita mihitsy aza moa izy araky ny kabariny zay nentsika tsara nanoratra tany amin'ny andriamatoa prime ministre nangataka n'lay ataontsika hoe ny fandaharam-potoana ny zava-misy anefa tany amin'ny antenimierampirenena no ny déposé ny exekuny gouvernement zany a lay a projet de loi reo mazava ho azy zany fa efa lasany amin'ny antenimiera lay ataontsika ordre du jour ary efa nylazaina anay ihainy koa io amin'ny ainao manjery efa nylazaina io zavatra io ary anexe tao anatin'lay convocation efa fantatra ake zany mivory zao zay teo anivon'ny bro permanent ny zaraina taminay lay ordonnance reo hoe reto le ordonnance zay anaovantsika ratification dia ohatrany filambo-tsiary ihany a lay mbola hoe anoratra any amin'ny prime ministre ianao a angataka an'la ordre du jour ohatrany somary ataontsika hoe mampiome any ley satria zao ny antony a zany zavatra zany a vitana fitantanan-draharaha ohatra hoe maniraka izy ny eo anivon'ny fitantanan-draharaha na ny secretaire général na ny mpiara-miasa ao a maniraka any amin'ny primature na maniraka any amin'ny assemblée nationale satria ny assemblée nationale no nydéposena voalohany an'lay projet de loi dia azony atao tsara mihitsy ngeny mba maniraka fa maninona ny manoratra le fahazarana manoratra sy mitory zany a tena lasa talenta pratika courante mihitsy a lasa monnaie courante ozy izy mialatsiny amin'lay teny vahiny a eo anivo ny fitantanana ny antenimieran'olona anisan'ny efa voaresaka atao anatin'izay satria natsidika eo zay le hoe fitoriana sy fanoratana izay nangatahana iny koa ny fanesorana anao a tsy olooloa ny madagasikara satria nametra-pialana tsy hompikambana eo anivon'ny antoko hery vaovao ho an'ny madagasikara intso nina ny position politika anao zany amin'izao fotoana izao ny fametra-pialana ao anatina parti politika anankiray a dia voalazan'ny lalam-panorenana io ary voalazan'ny lalàna samihafa ihany koa indrindra fa ny lalàna mifeny antoko politika ary ny lalàna fototra ihany koa ny lalàna loi organika mifehany ny sena raha hotsaiviko aminao fotsiny zao amin'ny andinin'ny faharoa amin'ny fitopolo dia milaza tsara mihitsy amin'ny lalam-pandrenana momba ny resaka fialana amin'ny antoko politika anankiray ary eo amin'ny andalana farany eo anatin'io io andinin'ny faharoa amby fitopolo amin'ny lalam-pandrenana io dia milaza hoe la déscience et la déontologie au sein du parlement de ny lalàna ozy izy a no mifehy azy hita any amin'ny lalàna any amin'ny momba ny parti politika dia rehefa vakinao ny lalàna aty amin'ny article 4 aty amin'ny lalàna mifehyn'ny parti politika dia voasoratra ao mazavatsara mihitsy hoe ny citoyen rehetrarehetra dia afaka miditra ao anatina antoko politika anankiray ary afaka miala ihany koa izy dia toizana io anay parlementaira zany a any amin'ny andinin'ny fadimy amby roapolo toizana io lalàna io ihany hoe afaka miala ianao a tout en restant izy indépendant durant le reste du mandat zay zany a karaha position politika zany zao nataniny abrahama dia mazavabe ny lalàna zany hoe rehefa niala atao amin'ilay antoko politika anankiray ianao eo anivon'ny parlementa dia mijanona ianao a ho indépendant fa raha ohatra ianao niditra tany amin'ny parti politika hafa na groupement politika hafa laralinalàna zay a dia miteraka n'ilay tao hoe déscience any amin'ny any lalàna ihany koa zay a ao amin'ilay article 8 a ao amin'ny ordonnance mikasika ny fonctionnement ny organisation ny sena zany hoe ny tiako ambara zany dia hoe fanao eratany zany ataontsika hoe pratique universelle ary demokratika ihany koa ny démission ka arozony zareo tsara mametraka an'izany fitoriana zany teny amin'ny acc a dia reny ny valiny tao anivon'ny acc hoe mijanona ho senatera ny tenako a fa fantatro ny toerana tokony isenahako a araky ny lalàna
dia mipetraka amin'ny toerana tokony misy ahko a araka ny lalàna. Manakaiky kokoa ny fanjakana misy amin'izao ve sa manakaikikaiky kokoa ny fanoherana zany ny senateur Mananjary Randrimbololo? Eo indrindra ke tsika Abrahama dia tsy tsara ny miodikodina rehefa miresaka fa mahitsy be, ary rehefa mahitsy ianao a dia mazava kokoa ny valiteny. Tsotra ihany ny ahko dia zao ihany hoe ny ahko a dia misy a nylay ataontsika hoe point de repère amin'ny fanaovana politika, ary izay point de repère zay a no ataontsika hoe mitrace miretrace a ny ligne directricenao rehefa manao politika ianao. Dia iny tan tondrozotra zay aleanao iny zany a dia miainga avy amin'ilay point de repère anao. Karaha point de repère momba ny tenako manokana nresahana dia 2009 aloha ny point de repèreko voalohany, satria za nitolona tamin'ny sivy sy roa arivo, ary noho ny fitiavako ny tanindrazako dia rehefa nizotra ny raharaham-pirenena dia nandeha ny fifidianana filohan'ny repoblika tamin'ny taona 2023, dia io nge tsy maintsy misy fampiresany, ary ny fampiresaka izay vao tonga tamin'ny ataontsika hoe fanohanana ny filoha teoloha zany, nisy fifampiresahana. Dia taorianan'izay a noho ny fanajana an'izay ligne directrice zay, ary indrindra indrindra ihany koa noho ny hoe fangatahana ny tenako tamin'izay fotoan'izay mba hilatsaka ho atao senateur, dia mazava ho azy moa zany fa nanao a an'ilay antoko politika azo vemma ny tenako. Teo anatrehan'izay nefa dia nandeha ny raharaham-pirenena, ary nanaja tanteraka an'izany mampikambana teo anivo zany antoko zany ny tenako. Fa rehefa tonga ny fotoana anankiray izay nanaovantsika ny fifidianana filohan'ny repoblika tamin'ny taona 2023, dia azo lazaina hoe nisy a fizarazarakevitra samihafa, ary mbola nanaja ny tenako tao amin'ny fifidianana. Tamin'ny premier touro a dia nanaja tsara hoe za dia mpikambana eo amin'ny ASVM. Fa rehefa vita izay fifidianan'izay, tsy lany ilay kandida nitoanany tena, dia lany a ny filohan'ny Rajoelina, dia misy ny fampidiniana teo anivon'ny antoko, dia hafahafa ihany ny zavatra nyfampidiniana atao, satria ohatra mitarika makany amin'ilay hoe anohitra n'ilay fitondrana. Tsy mety amin'ny senatera, tsy mety amiko tanteraka mihitsy izay, tsy mety amiko satria mifanohitra tanteraka amin'ilay ligne directrice izay a, ary indrindra indrindra mifanohitra tanteraka amin'ilay point de repère andresahako anao teo. Raha tsorona dia manakaikikaiky kokoa ny fitondrana amin'izao zany? Raha tsorona dia tsy manakaiky mihitsy, fa tena manohana ny fitondrana ako, satria ny antony a tamin'ny tetezamitange dia fantatry ny rehetrarehetra fa lehibe ny faritra teto Analamanga ny tenako. Teo anivon'izay fitantanana ny faritra izay dia niara-niasa akaiky tamin'ny filohan'ny repoblika, ary nisy andreo tanjona maro samihafa izay hoe anasoavana sy hitondrana ny fampandrosoana ny firenena mba anavotana nyity firenentsika ity. Dia amin'izao fotoana izao a tsy nivoana amin'izay mihitsy ny filohan'ny repoblika, vao mainka azy izy manamafy amin'ilay velorano a, manamafy a amin'ireo programma mpampandrosoana maro samihafa izay hotanterahana teo firenena. Ka ho anahy manokana aloha dia tsy hitako mihitsy hoe inona ny antony a tokony hanoherako azy. Tsy lozika amin'ny tenako aho zany raha manohitra any président. Ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao a izay nampiena ny tetibola ho ampiasai ny andrim-panjakana misy anao a, ary nitady ihany koa ny hevitra amin'ny fanafoanana ny antenimeran-daholona ianao izay ao anatiny izany andrim-panjakana izany. Ny fanafoanana ny antenimeran-daholona aloha tsy nisy zany, fa amin'ny maha-politika azy izay no hitan'ny président de la République tamin'ny fotoanandrony fa hoe mba hisiny ny ataontsika hoe fitsitsiana ny volam-panjakana manana ny antony manokana izy ireny efa nilazainy ireny. Dia nieritreritra izy fa hoe ary nanilaza mihitsy azy izy tamin'ireny fotoana ireny hoe misy modely izay nasehony, ohatra hoe ny firenena senegale ohatra. Dia tao anatin'izay izy a dia mba nanana ny eritreritra, fa rehefa misy ilay dinika politika, ary izay nge ilay tena ataontsika hoe fahendrena nanany filohan'ny repoblika izay manana an'izay fahendrena izay tena tsy azonao eritreretin'izay mihitsy izy hoe na dia hevitra ananany aza ilay izy. Ka rehefa hitany fa hoe misy ny ady hevitra ao anatin'ilay izy dia nanaiky ange izy hoe tazomintsika zany ny sena fa mba hialana amin'ilay fandaniana be loatra ny volam-panjakana dia ahena ny mpikambana eo anivon'ny sena, fa tsy misy mihitsy ny resaka hoe fanafoanana ny sena.
ary misy koa ny tsaoahelo hoe momba andreo mpiasa ny sena ohatra reo mpiasa ny sena reo nge mpiasampanjakany ireo e tsisy mihitsy hoe fandroahana mpiasampanjakany zany tsy mbola nyteny zany fitondram-panjakana fa fandaminana no atao dia matsapa izy ireo hoe aha programma fitondram-panjakana zany rehetrarehetra zany a itsika olona tanytandalàna dia manaja izay hoe itiny lalàna mifehy a itindray ny lalàna vaovao a itondrana zany androm-panjakana zany miresaka an'izay programmam-panjakana zay ianao ianao zay anisan'ny lehibe an'ny faritra tamin'ny fotoanandro ny teteza mihitahireny be diaibe ny projet présidentiel izay mandeha amin'izao fotoana izao anisan'izany ohatra ny resaka Tanamasoandro etsy Ambohitrimanjaka mibetsaka ihany koa nefa ny resaka mandeha mahakasika an'izy io hoe tsy tokony eo ny anatanterahana anazy ahoana ny mety hofijerinao amin'ny mahalehibe faritra teo alohanao a amin'ny mahaloolona anao ary mampanohana fanjakana anao amin'izao ihany koa ny tenako aloha tamin'izay lehibe ny faritra dia efa nanana ataontsika hoe programma samihafa zahay tao anivon'ny faritra zany hoe ahoana ny ijerena nyity farite ary tena fanirinay mihitsy tamin'izany fotoana ary indrindraindrindra fa tadidiko tsara nisy fionana tamin'ny filoha andro rajeola ny tenako tamin'izay fotoana izay dia ny fampiresaka momban'io izy ny teny anio mihitsy izy hoe tena ilaina mihitsy a ny antarantsika nyity Antananarivo ity zany hoe efa ela ngeny président repoblika no nyresaka an'io e tany mitetezy mihitsy izy nefa nyresaka an'io ary tsika rehetra dia matsapa fa ilainy zany zavatra zany dia amin'izao fotoan'izao a za tsy dia miady lihevitra loatra amin'ny toerana mitrahana azy satria zao ny antony voalohany aloha teto Antananarivo dia fantatsika daholo fa tanimbary daholo nge reny eny anosy reny tanimbary daholo reny teny atsima atanimbarina andrina tanao hoe atanimbarina andrina zany moa ny anarany tanimbary zany tanimbary daholo teny 67 hectara sy ny sisa iny a iny baipas iny a ny lalana amboarina inyreny rocade est reny tanimbary daholo reny fa io a dia misy an'la rehefa manao fampandrosoana matsy misy safidy tsy maintsy atao ny safidy tsy maintsy atao a dia ekena hoe ity vocation urbaine agglomération zany vocation a agricole le fisitsinjarana amin'ilay ataontsika hoe ny aménagement du territoire zany ka eo anivon'izay a hoay zary moa ny tadiavantsika toerana tsy maintsy eto Madagasikara ary tsy maintsy manodidina ny Antananarivo zay aloha zany zao no hoe angamba ny ombona ny rehetrarehetra zay dia raha tahakanahako manokana ange dia tokony ho faly aza ny vahoakany Ambohitrimanjaka satria fampandrosoana ange no atao e ary jerenao tsara nge monsieur Abrahama fa ao anatin'io amiko zany dia aloha alohan'izay rehetrarehetra zay dia zao hoe tokony tsy hotaritina politika daolo aloha ny zavatra rehetrarehetra raha zavatra fampandrosoana ny firenena zany a misy resaka teknika nge diniena nge ny zavatra atao rehetrarehetra atao ny firenena ny mpitondra fanjakana dia tsy maintsy mandinika zay mahasoa ny vahoaka ary efa mandanjalanja mialoha izy hoe ahoana ny mety ataontsika hoe hovokatra ity zavatra anankiray ity ny impacta nytya raha izao no atao eto raha izao no atao ery efa misy etude ary ny o etude io a dia nanome taratra fa hoe eo Ambohitrimanjaka zany a no tena azo lazaintsika hoe mialatsiana hoe adéquat na favorable amin'ny fa installation an'io a nouvelle ville io satria be dabe nge any afrikany manao tanàna vaovao dia lavitra be an'ilay efa fantatsika foana zany isan'andro efa lazaina foana zany ny tsika mbola olana be na ny moyen de transport sy ny sisa sy ny sisa azy dia raha ry ny sinitsy nge raha atao akaiky ny Antananarivo e fa fotsiny a ny ano angatahako amin'ny vahoaka Ambohitrimanjaka dia hoe mila fampidiniana foana rehefa manao asa fampandrosoana ilaina midinika amin'ny fanjakana ary mangataka ny tenako amin'ireo ataontsika hoe vahoaka Ambohitrimanjaka mba hisolo tena mba hifampidinika amin'ny fanjakana efa natao ihany angambany zany fa hoe amafisina bebe koa raha ny marina nge efa misy teknisiana fantatsika tsara zany indrindra ny zareo amin'ny apipa sy ny sisa sy ny sisa izay efa mendraikitra an'izany rehetrarehetra zany na ny dédommagemence ndreo a vahoaka reo any zany any tokony hidikevitra hoe mba tsisinny ataontsika hoe angambany hoe fanabakana dia mba hoe tsy mpanao politika no mitarika an'ireo vahoaka reo zay nge ny tena olana be mihitsy e satria lasa misy
lasa manana endrika politika lay resaka fitadiavana fampandrosoana ho an'ny firenentsika. Aia, maraparana ny fandaharantsika ny afatra tiana hoentinao farany ampitaina atao anatin'ity fandaharana manokana eto amin'ny TVPS Madagasikara ity. Ny afatra angamba ny Abrahama dia mizara roa. Voalohany aloha dia ny eo anivon'ny sena. Zavatra maro samy hafa no misy eo anivon'ny sena. Ary vokatry ny ataontsika hoe tonga dia ataoko mahitsy hoe ny tsy fahaiza-mitantany ny filohan'ny sena sy ny fitantanana an'ilay sena amina endrika politika. Ny marimarina kokoa ange io sena io a raha araka ny andininy fahatelo amby valopolo amin'ny lalam-panorenana dia natao a ho mpanolontsaina ny mpanatanteraka, manome hevitra ny mpanatanteraka eo amin'ny lafiny ekonomika, lafiny ara-tsosialy ary ny lafiny ara-kolotoraly. Ny zavatra miseho anefa ary raha ny marimarina kokoakoa dia ireo ataontsika hoe nitendren'ny filohan'ny repoblika dia tokony zany a manaraka ny fotokevitry ny filohan'ny repoblika. Anome ohatra anao fotsiny ahako tonga dia ataoko mahitsy ilay ohatra hoe raha enao zao no hoe manana mpanolontsaina ianao, satria ny senanke dia mpanolontsaina ny mpanatanteraka. Dia le mpanolontsaina anao a sady miborioka ny fanony tolontsaina omeny a toriny any fitsarana ianao, tsy ilay fanoloratsaina ilay asa zay voafaritry ny lalam-panorenana ny didy mandalàna manan-kery no ataony. Dia asa fanontaniako aminao hoe ataonao ahoana le mpanolontsainanao? Raha izay ny zavatra mitranga, raha za aloha no anontanianao zao dia angamba ny mazava ny resaka hoe tsy maintsy mihevitra hoe tokony tsy mpanolontsaina ake zany tsy mipetraka am'la asany zany a lay a sena, ary io miteraka ady hevitra marobe io zavatra io. Ary anisany a atao hoe tsy mampitovy hevitra anay mihitsy a eo anivo ny antenimiran'olona, zany hoe zahay a izay manohana ny filohan-drajoelina sy ny fitondram-panjakana zay hoentiny a sy ireo a manohitra miaraka amin'ny filohan'ny antenimiran'olona. Hitanao fa lasany filohan'ny antenimiran'olona mihitsy ange lasa mpanohitra déclaration officielle zany efa niteneniny zany fa na namboamboariny fotsy moa zay le fahaizana miresaka sy le fahaizana maneho hevitra amin'ilay fomba fanao hoe amboamboarina fotsiny hoe opposition constructive. Ny fitondrana ankehitriny présidentny Andry Rajoelina a un an de pouvoir efa toroahanao ny hoditra koa ny rehetrarehetra io, za mihiny fa tsy rariny zany. Fantaniko farany Andriamatoly olona satria nisan'ny nanakianana anao ihany koa ny tsy fanatrehana ny fivoriana eo anivo ny tiandrim-panjakana ity. Ny tsy fanatrehana voriana hoe lainga tanteraka zany ary tsy marina, satria ny antony a zay fivoriana rehetra ka iantsoana eo anivon'ny antenimeran'olona dia natrehako avokoa. Ary ny eo anivon'ny biraomaharitra indray a dia misy fotoana ianao tsy afaka mahanyny manatrika aloha ny manton'ny antony maro samihafa, ary miprésente foana an'ilay a lettre d'excuse, zany hoe mametraka fialatsiny ianao. Ny eo anivon'ny antenimiera mantsy rehefa mametraka fialatsiny ianao a dia kotina ohatra ny tonga ihany ianao. Ka tamin'ny fotoana manahoana no tsy nahatongavako za tsy nakany velany mihitsy efa roa taona zao tsy nanao mission tany à l'extérieur zany ohatra, teto Antananarivo foana ahako manatrika fivoriana. Farany fivoriana SVM efa tsy atrehako intsony, ny fivoriana matetika miseho anefa fivoriana SVM fa mody sarosaronana fotsiny hoe fivoriana bropermanant. Fa rehefa tonga ao ianao a zavatra hafa ny hivoriana ao ka tsy za efa tsy SVM intsony a, ary tsy mety amiko zany satria tsy ao anatin'la déontologie an'ilay a antenimeran'olona lay fivoriana. Dia rary ny sitinge ako raha tsy manatrika satria mba manana antondra raha hafa koa ako fa tsy anatrika zany fivori politika zany lesena e. Akasika antsika Andriamatoly olony Madagasikara mananjara randrembololona nanaikina saina tato anatiny ity fandarana manokana ity isaorana indrindraindrindrainyko isika rehetra. Nanaraka nyfandarana tramin'ny farany telopolo sekondra Andriamatoly olona. Misaotra anao Abrahama, dia mbola manatitra ny fisaorana ihany koa ny hitaonanareo teo anivon'ny TV Plus Madagasikara, ary manatitra fisaorana ihany koa ho an'ny mpiara-miasa rehetra. Ny afatra farany angambany dia mafana dia mafana ny zava-misy eran-tany
amin'itya coronavirus ity ary angamba ny hitanao amin'ny resaka courtoisie international indrindraindrindra eo ny communauté international sarotra amintsika zany iteny hoe idio ny sisytany tsy azo atao zany raha amin'ny resaka ataontsika hoe relations international resaka diplomatie fa fepetra ny tsy maintsy raisintsika ary tena tsy maintsy raisina entitra io ny fitondram-panjakana ankehitriny a dia voamaly nomaly nanao an'ireny hetsika rehetrarehetra fandraisana andraikitra zay nisy déclaration zay nataon'andriamatao prime ministre zay akasitrahana tanteraka ny fandraisana andraikitra ny fitondram-panjakana ary io tsy vitan'ny fitondram-panjakana irery ihany fa isika vahoaka mihitsy zao nge ny vaovao am'izao fotoana ameko ohatra anankiray fotsiny nanao aty afrika sivy ambe enina ambe folo a ny olona vo anatina fianakaviana anankiray zao any algeria amin'ny coronavirus io zany hoe tsy de ny fitondram-panjakana irery ihany ny tompony andraikitra fa isika vahoaka ihany koa dia entanina mba hanaraka an'ireo fepetra rehetrarehetra ary indrindraindrindra mba heno ny aino manjerya anaraka vaovao momba mahakasika indrindra ny fifehezana an'io a aretina io fa tena raharaham-pirenena io a ary raharahany vahoaka raharaham-panjakana sy raharahany vahoaka manontolo izy io misaotra an'ireo namana zay mpiaradia amin'ny tena koa monsieur abrahama amin'ny famaranana zao a satria raha tonga eto amin'n'ity plateau ty ny tenako dia nisy fampidiniana teo aminay samy atao hoe mpiaradi dia mitondra teny ireo namanareo ihany koa natonga afako teto amin'nysaotra indrindra enersy isaorana isika rehetra nanaraka nyfandarana hatramin'ny farany anterina nyfanny fisaorana nisy vahiny androany mametraka ny veloma tompoko lasy tompoko vavy.